Iza no handresy? Tantara nosoratan-dRabearinala sy Dera Nantenaina. Hovelomin'i Christophe Rabearimanana, Solofo José, Nofy. Miaraka amin'i Ange Noro sy Faniry Antarinivo. Mandray feo, Liva Soloasina. Manatontosa, Mamy Andriamaroniaina. Iza no handresy? Eto am-pamisavisana an'izay mety ho avoaky ny ampitso aho izao miresaka aminao izao. Andalam-pieritreretana an'izay valin'ny didim-pitsarana aho. Didim-pitsarana. Raha ny marimarina kokoa dia hoe miandry ny haizina mangitsokitsoky ny fonja. Fa natokana ho an'iza marina ary ity fonja ity e? Ho an'ny sokajin'olona toa ahy? Ambany sy tsy manana na inona na inona dia finganina hatrany mba ho lavo tanteraka eo amin'ny fiainana? Aiza ilay atao hoe rariny amin'izany? Mety ho gaga angamba ianao hoe fa inona no niampangana ahy? Namono olona hono. Mpamono olona no fiheveran'ny olona ahy ankehitriny taorianan'iny zava-niseho iny. Andro vitsivitsy lasa izay, vao avy naharay ny hafatra an-taroby navelan'i Voniaro ho ahy tamin'izay, ny hoe andalovako eny amin'ireo ray aman-dreniny, kanjo zava-doza no nitsena ahy teny. Vao niditra ny trano aho dia efa toa hafahafa be izany. Nangingina mantsy tsy toy ny isan'andro. Na zaza nanjary raiki-tahotra. Sady nandroso ihany aho no niantsoantso an'i Neny Ramialy. Ka niaraka tamin'izay dia tafatehina teo amin'ilay antsy nipetraka teo ambony latabatra avy eo amin'ny ankavanako ny tanako. Antsy efa mena ny rà. Noraisiko io ary niherikerika nijery an'izay mety faritra ahalalana ny nametraka azy teo. Nony tazako fa tsy nisy izany dia roso hatrany aho. Iny za sendra nanopy maso nihevitra izy mivady iny indrindra anefa no akory ny hahatairako nahita an'i Neny Ramialy mitsitra efa mihoson-drà be mivalapatra eo amin'ny tany io. Avy hatrany dia natomiko. Nojereko izy nefa efa tara loatra satria efa tsy mitempo intsony ny fony. Nalahelo tanteraka tamin'izany ka dia niondrika teo. Tsy tabotapitra iray ihany koa dia iny niditra avy any ny vadiko, tsy nahateny, tsy naharoso fa sanganehana fotsiny teo izy. Nijery ahy mipetraka eo akaikin'i Neny Ramialy, miaraka amin'ilay antsy feno rà teny an-tanako. Dia mety efa azonao tsara angamba ny tohin'ny tantara fa za no noheverina ho namono azy. Tsy nisy azoko nialana intsony mantsy satria toy ny tratra am-body omby aho, toy ny hoe za no namono azy. Indrisy mantsy ry vintan-dratsiko. Voaheloka higadra 30 taona an-tranomaizina aho. Izay no vokatry ny didim-pitsarana teo. Inona tsy dia efa any aho izany no manapitra ny androko sisa? Tena tsy ekeko kosa ka! Marina e! Tsy ekeko! Ny olon-dratsy nahavanona ny loza anefa any izao miriaria toy ny tsy nanao n'inon'inona ery. Nefa izaho no andeha hizaka sy hibaby ny heloka tsy nataoko akory. Mafy izany ka! Mba aiza re ianao amin'izao Andriamanitro ô? An? Mahita sy mandre ahy sa dia minia tsy mijery izao fahavoazako izao? Tsy rariny intsony kosa marina e! Tsy rariny hoa! Vanja, fa. Ary toa taitra be ianao? Aa. Tsy mahafaly anao angaha ny fahatongavako mamangy anao aty ohatran'izao? Tsy, tsy hoe. Tsy mahafaly ahy fa. Tsy tokony izaho no manoloana anao teto fa ny vadinao ô! Nefa dia inona intsony moa ny azonao antenaina aminy e? Izy tokony hanohana sy hihaino anao indray ireny no nitsangana ho vavolombelona nandinika anao tao anatin'ny lavaky ny fahaverezanao izao. Tsy manome tsiny azy aho. Tadidinao tsara kosa angamba fa za ange no tratra farany teo am-pototry ny eny Ramialy miaraka tamin'ny antsy namonoana azy e! Ka meteza kosa ianao ho eo amin'ny toerany amin'izany ry Fanja a! Hum. Raha za kosa aloha no teo amin'ny toerany ry Sedra a! Dia ahoana? Dia niaro anao no nataoko. Inona fotsiny no mahavadiko anao? Humm. Aiza ilay fahatokisana amin'izany e? Humm. Maivan-danja ao anatiny loatra ny fitiavana anao ry Sedra a. Misy fahamarinany ihany aloha ny anao e. Saingy izao izany ny fantany fa mety. Any indray. Vao ianao tokoa mantsy izany izao ny olona sambany ka nitsidika ahy tety. Humm. Tsy manary anao izany aho ry Sedra a. Ataoko fa fantatrao tsara angamba izany. Raha tsy nikala voniary iny mantsy izao ny vadinao an! Ataoko fa tsy nisy mihitsy ny ohatran'izao. Eny e! Ka efa izany ara ny nandaharan'ilay nahary azoko. Tao ahoana? Fa inona loatra ry sedra no nanesika anao hiaraka tamin'izy iny an? Raha hampitombo ny alaheloko sy hamendrofendro ahy fotsiny no nahatongavanao eto dia aleoko ihany tsy nisy mpitsidika. Ee. Ilana tsiny indrindra ary amin'izay voalazako teo raha ohatra ka nanafintohina anao e. Fa zao e. Ahoana? Aleo aroso amin'izay ny tena resakitsika. An? Fa resaka inona? Zao an. Famonjena anao izy ity ka asakasakao. Famonjena ahoana e? Zao e. Henoy tsara ary aho e. Mihaino anao aho fa ento ny teninao e. Fantatro ry sedra a, fa tsy meloka akory ianao, nefa dia higadra 30 taona be izao. Dia inona intsony moa ny aminao izany? Eny e, ka ny tsy fananako porofo mazava nentiko niarovako ny tenako anie no. Eny e, ka eo indrindra isika izao. Hum, afaka manome fotoana malalaka ho anao aho hitadiavanao ny marina momba an'iny raharaha iny. Dia inona no atao? Sa handositra aho? Koa maninona moa? Hum. Humm. Marina raha saha an'izany ary Fanja a! Hay, oh ry Sedra. Ahoana? Dia hangina fotsiny amin'izao izany e! Mba eritrereto ihany ry Sedra a! 30 taona ange ny sazinao e! 30 taona! Inona ny hijanonanao eo raha tsy meloka ianao? Dia handositra a! Koa raha tratra eo aho, tsy izay aho vao tena higadra mandra-pahafatiko? Tsy misy tratra izany eo ry Sedra a! Dia ho aiza anefa e? Efa vitako lamina daholo ny amin'izany. Raha vonona ianao dia rahariva ihany dia lasa izao. Raikitra izany rangaha a! Raikitra? Tsy misy resy tsy miady izany koa eo e! Ok. Izay ahay ka lehilahy ianao a! Izany a! Humm, tena misy manao antsirambina mihitsy ry zalahy ao amin'ny fonja ao izany ka marina e! Fa manao antsirambina ahoana ry dada? Loza ange anaka fa tafatsoaka tao ange hono sedra e! An? Ilay namono nahafaty ny reninao. F'inona ity ambaranao ry dada? Izany hoa! Tsy fonja vaky tsy mpiambina maty fa dia tafaporitsaka tao ry lekary. Dia ahoana izany izao? Inona moa izany fa tsy dia raharahana indray io manomboka izao. Aza amelana mihitsy raha tsy tafaverina any amin'ny misy azy any am-pigadrana any mihitsy ka. Any no toerana sahaza ny mpamono olona toa an'ireny. Aiza ve ka ny reniko izao dia sahy ny namono nahafaty azy. Tena olon-tsy vany ianao ry Sedra a. Dia ianao izay vadiko. Hum, ok izay re anaka, ok izay. Aza mitomany intsony fa raha mbola za koa ny commissaire Rabary dia tsy maintsy ho tratrako iny. Ampahafirin'ny jiolahy efa nenjehiko nefa izay iny e! Hampitombo ny saziny fotsiny izao fandosirana izao. Tena mahay ary tena fetsy tokoa aloha izy e! Dia fomba ahoana ary no nahatafatsoahany tao? Dia variana mihitsy aho anaka. Ary sao mba nisy mpiambina niray tsikombakomba taminy kosa ary tao e? Hum, za aloha toa ohatran'ny kely finoana amin'izany fa asa. Asako! Fa inona tokoa anaka no dia nanesika azy hamono ny reninao e? Efa nisy tsy fifankahazoana angaha teo amin'izy ireo? Raha ny hoe nisy tsy fifankazahoana aloha, aa, tsy dia tsikaritro loatra izany. Saingy izy tsy dia mifampiresaka firy fotsiny angaha? Ie, izy mianaka aloha dia. Tsy dia mifampiteniteny firy e! Izay ihany. Oay! Andraso tokoa e! Ndry! Fa misy inona? Nisy resaka nifanaovana izay indray alina izay. Eto tokoa vao tadidiko marina. Eh, resaka hoe ahoana? Nanontany ahy izy tamin'izay ny amin'ny hoe tena fitiavana tokoa ve ny nanambadiako azy sa nisy faneriterena nataon'ireo ray aman-dreninao hoy izy na sao dia tsy sitraky ny reninao no iarahantsika? Dia ahoana hono ny navalinao ry Voniary? Gaga sy talanjona aloha nametrahany an'io fanontaniana io e! Ka nony ela aho vao nahateny hoe fa tsy sitraky ny reniko ahoana moa? E? Ary hoy ny navaliny ahy hoe asa na noho izaho zanaky ny tsy manana sy tsy mitovy saranga aminareo? Mba lalina koa izany. Sambany sedra niresaka tamiko toy izany tao an-trano. Ka ahoana ny fandinihan'i Dada an'izany? Humm! Tena hafahafa tokoa. Angaha ihany koa moa reninareo mbola nitsipaka ny fiarahanareo hatrizay ka? Zavatra hafa mihitsy izay tsy nety nolazainy hatrany amin'ny fanaovana famotorana azy no antony. Hein! Mafy vava aloha izy tamin'ireny e! No sady tsy nety niaiky ihany koa. Nefa dia ny masoko izao mihitsy no nahatratra azy. Ehe, dia ahoana tokoa moa izany izao ny aminareo? Dia ahoana ahoana koa fa fidada ve adala e? Olona efa namono ny reniko ve? Haa! Vony ary indray dia tsy miraharaha azy intsony. Manomboka izao ihany izy dia efa mitady vaovao indray. Izaho angaha efa antitra sa manan-kilema? Ato amin'ity trano zozoro kely ity izany aloha tsika miafina e. Ay e, fa tena efa azonao antoka ve aloha fa tsy nisy nanaraka sy nahatsikaritra ny nidirantsika tamin'ilay lalan-kely nankaty teo iny? Aha, tsisy nahita izany re ry tsika ry Sedra a. Aha. Eny ary e, dia inona ary izao no tokony hatao e? Hum? Tsy aleo ve aloha tsika miala sasatra kely e? Avy eo misaina an'izany. Sa ianao tsy mba vinana? Ka tsy tokony hisy fotoana very mihitsy ange amin'izao na dia iray segondra aza e! Sao adinonao sahady ry Fanja fa aty am-pandosirana ange tsika izao e! Hay moa, ohatra e, marina tokoa izany. Ka izao ary aloha e, mialohan'ny zava-drehetra dia Mba efa nisaininao tsara moa ny fitaintainan'ny any aminareo amin'izao amin'izao tsy fahitana anao izao e? Setra a! Ka tsy mety ange izao e! Ianao io mantsy izao a, mino mihitsy aho fa tena ao anatin'ny fanadinana tanteraka mihitsy. Hum, ka misy antony inona amiko koa moa izany fanadinana izany e? Heverinao moa fa ho zakako ny hahita anao lava any am-pigadrana any? Ha? Tsarovy ry Sedra a! Fa na dia toy ireny aza ny nasetrinao ny fitiavako anao, dia tiako foana ianao. Vanja. N'inon'inona miseho e! Na mora na amin'ny sarotra, dia tsy handao anao aho ary tsy hanary anao izany mihitsy aho, indrindra amin'izao mahazo anao izao. Vanja, tena malahelo aho mandre an'izany teninao izany. Tsy tokony avy aminao mihitsy no harenesako feo toy izany. Fa mba aiza izao ilay vadiko? Izay tokony hanohana sy hankahery ahy. Fa dia nahoana loatra re e? Fa dia vintan'inona loatra re ny vintako ity e? Tsia, avy aloha izany aloha hijanona any e. Aleo aloha hitatitra an'ireto vadintsika eto anaty fiara ireto tsika dia miditra. Ie, dia ilay fiaranao ihany koa tokony ahisakisaka aty amin'ny takotakona tsara aty sao tsikaritry ry zalahy eo ka ho raisim-potsiny eto ange e. Eh, eny ary e. Lasa aloha. Indrisy mantsy a! Mampalahelo ahy loatra ianao ry Fanja. Mijaly ery ianao noho ny amiko. Nefa izaho tsy mety tia anao. Efa tena niezaka ihany aho ireny taloha ireny nefa tsy hitako e! Tsy mety eken'ny foko ianao. Ity foko adala. Dia naleony tokoa mantsy nifidy an'i Voniary a! Nefa izao i Fanja ihany no mijaly sy mitotototo amiko. Ny fianarany aza izany izao dia naleony mihitsy no tapahana. Dia ho fahadisoako ve tamin'ireny fotoana ireny ny tsy nanaiky ny fitiavanao noho ny elanelana be loatra misy eo amintsika? Nefa ianao angaha moa mifankaiza amin'ny Voniary? Ss! Fa dia azony inona loatra raha tamin'iny vehivavy iny e? Hum, mamaky loha izy izany ka. Ny fahitana mangirana amin'izao fandosirako izao aloha no tokony himasohana fa tsy izany intsony e. Hum, hatramin'izao aloha dia tsy mbola misy mangirana mihitsy ny amin'izay toerana nieren'ilay sedra iny. Nilaza fa tsy nisy nahatsikaritra azy avokoa mantsy ireo polisy sy zandary mpanakana fiara mivoaka ny renivohitra. Izany hoe Tsy aiza fa ety ho ety ihany izany no misy azy. Mazava ho azy koa fa misy namany eo ambadik'izao. Miantoka ny fanafenana azy ary ny nandosirany teny amin'ny fonja nihazonana azy. Dia iza ary izany? Andraso aloha. Iza no mety Sa hitolotra? Ie, hitolotra, sady izy no toa elaela izay tsy hitahita mihitsy. Hitolotra rahateo no tena akaiky azy. Hum! Andraso aloha e! Allô, allô, brigadier e! Zao an! Ajanony mihitsy aloha io hiato kely ireo raharaha trano vaky sy vono olona misesisesy ireo fa tongava aty amin'ny biraoko ianao aloha zao. Momba ilay gadra nitsoaka farany teo iny e! Misy zavatra mampiahaha mantsy. Aza ela ianao e! Raha tsy diso aho dia ianao no Rakotomalala Tolotra tsy very? Eny Andriamatoa Kaomisera. Mba fantatrao moa hoe inona no antony nampanantsoinay anao ho tonga eto izao? Aa dia tena tsy azoko veroka mihitsy tompoko. Hum! Dia tena tsy fantatrao tokoa ve sa odianao fanina fotsiny e? Miala tsiny indrindra Andriamatoa Kaomisera fa ahoana moa ny ahalalako an'izany e? Fa hoe nampanantsoinareo aty amin'ny birao fotsiny aho dia za zao eto zao. Eny ary. Andraso aloha an. Ty an. Ty jereo. Fantatrao io olona amin'ny sary eo io? Aseho kely azafady. Io e! Jereo tsara. Setry ity Andriamatoa Kaomisera. Ie, tena izy io. Mpinamana efa fony fahakely izay. Ie, sedra indrindra io. Ary mino aho fa diso fantatrao loatra aza an! Fa ahoana izao Andriamatoa Kaomisera? Inona no. Aza maika ianao e! Aleo hilamina ihany. Io sedra io dia tsy inona akory fa mpamono olona. An? Mpamono olona? Eny e! Mpamono olona hoa aminao. Nigadra vao tsy ela akory izay, nefa dia tafatsoaka ny fonja ny alin'ny sabotsy teo sahady. Efa fantatra aloha izy hoe nigadra e. Hum. Fa hay ve namono olona ny antony e? Hum. Fantatrao izany fa aza mody vendrana eo ianao e! Eny e, ka inona moa izany Andriamatoa Kaomisera no idirako amin'izany e? Hum? Hum. Ianao Andriamatoa Tolotra Tsivery no ahiahiana voalohany amin'izao fandosirany sy ny fanafenana azy izao. Ahoana tsara hoe kaomisera a? Eny hoa, izany no izy. Sao dia tsy mety kosa izany Andriamatoa Kaomisera a? Sao dia mba ahiahy diso fiantefana ianareo e? Aza misendoatra toy io aloha ianao e! Mitonia tsara aloha. Ka ahoana moa no tena hitoniako amin'izany Andriamatoa Kaomisera amin'izao fanendrikendrehana ataonao ahy izao a? Ka manana porofo entinao hanamarinanao ny tenanao ary ve aloha ianao e? An? Ananako dia ananako tokoa ary mino aho fa tsy azonao lavina izany. Ka asehoy ary iarahantsika mitazana e! Andraso ary. Dia tena diso tokoa mantsy ny ahiahiko raha nihevitra fa i Tolotra no ambadik'ity raharahan'i Sedra ity. Mitombina tsy misy azo kianina avokoa mantsy ny porofo nasehony. Ka rehefa tsy izy ary dia iza indray? Ny famotopotorana natao tamin'ireo namany sasany ihany koa tsy nisy nahitana hirika na dia kely akory aza amin'izay mety misy azy. Ny savahao ataon'ny polisy etsy an-daniny manginy fotsiny. Hein! Tena ho sarotra ny fandehan'ny raharaha raha izao ka. Marina moa. Ary hay ve dada ka ato e? Ie. Sambasamba indray ianao izany mba hoe tratra ato an-trano amin'ny ora toy izao. Ka zany anaka no asanay polisy a! Miandraikitra ny fandriampahalemana eo amin'ny tany sy ny fiaraha-monina. Tsy andro alahady, tsy andro fety fa dia any amin'ny fanenjehana an'izao jiolahy mameno tanàna izao ny andronareo rehetra rehetra. Ka dia avela hanjakazaka fotsiny amin'izao izany izy ireny ve aminao e? Tsy hikorontana ambony ambany ve izao rehetra izao raha toa ka avelanao izay tiany atao ny tsirairay? Zao aza efa misambotra mbola be ihany ny taraina tonga any amin'ny birao. Ka io ange tsy ity fanomezan-tsiny e! Samy manana ny antony avy izy matoa manao an'izany. Satria ahoana hoy ianao? Ny jiolahy matoa izy mangalatra, mandroba trano sy manendaka dia izay izany no fantany fa mety hahafahany miala amin'ny fahantrany sy ny tsy fananany. Hum. Ary ny sasany kosa matoa tonga mitaraina any aminareo dia mahatsapa fa niharan'ny tsy rariny. Ka ahoana iza ary no diso amin'izany hoy dada e? Tsotra ny valiny amin'izany e! Izay tsy manaja ny rafitra sy ny fitsipika ary ny lalàna ifampifehezana, ireny no mila faizina mba hanitsiany ny diany any aoriana any. Humm, lava be raha izany resaka izany no tohizana fa aleo ajanona eo amin'izay e! Aleo ovaina resaka hafa indray. Humm, ovaina hoe ahoana? Ny tohin'ilay fikarohana an'ilay gadra nandositra ohatra. Aiza ho aiza nareo amin'iny? Sa mbola tsisy vokany ihany e? Hatramin'izao aloha, malalaka dia malalaka tokoa mantsy ny sehatra. Nefa aza manahy anao fa tsy hamelana iny akory e! Za mantsy ohatry ny naharay antso hafahafa izany vao tolakandro teo ko. Dry! Fa naharay antso hafahafa ahoana ianao? Maneno ny telefaonina, nefa rehefa raisina dia tsy misy mamaly. Efa ho intelo teo ho eo izay. Fa antso ahoana koa izany e? Ka izay koa no mahagaga ako. Hum. Tsy isalasalana fa dia hisedra mihitsy izay manao fandrahonana anao izay. Marina ry Voniary tsy ho izany? Ee, tonga dia izay tokoa aloha no tao an-tsaiko e! Tena hisedra io e! Fa inona ary no tiany atao hoy Dada ka? Hum, dia raha mahita eo e! Miandry isika. Tsy misy mifampatahotra izany koa eo e! Dia tena mbola tsy misy mangirana ihany ve ny dianao tany hatramin'izao a? Ka tsy hitako ange ry Sedra e! Efa tena manao izay azoko atao mihitsy aho nefa dia miveri-maina hatrany. Lety e! Dia ahoana izany e? Aa ka ny tena mahasarotra azy koa anie izao dia dia ianao tsy mba manana olona ahiana mihitsy e! Ka izay mihitsy izao no tena mampiady saina ahy koa e! Fa ahoana? Hitanao, ny olona ahiako misy ihany. Izany e? Saingy mbola tena lavitra ezaka be e! Ii, hazavao tsara hoe! Humm, raha ny fandinihako azy manokana aloha ry Fanja dia Tsy aiza fa manodidina ao amin'izy mianaka ao ihany no namono an'i tompoko vavy Ramialy a! An! Ahoana tsara hoe ry Sedra? Izany e! I Vonihary sy ny rainy ve? Eny hoa! Saingy tena sarotra ny hamantatra ny antony satria any no tena ahafahana manambara na i Vonihary na ny rainy. Ii. Sao dia mba olona hafa kosa ry Sedra a! Vady sy zanaky Ratompokovavy anie ireo e! F'angaha aminao na vadiny sy zanany aza dia tsy afaka havanon-doza azy? Ianao kosa e! Efa tena biby ange ny olombelona amin'izao fotoana izao e! Iza ny olona tokony ho tanana eo indray ary e? Raha tadidinao tsara tamin'ireny fotoana nitrangan'ny loza ireny dia tsy trano vaky, tsy entana very fa dia tena i Neny Ramialy mihitsy no tena notetehina. Ary mba hifanandrify tsara tamin'ny fotoana nahatongavako teny dia ireny tokoa moa ny vokany. Ny fiainako simba, izy maty. Sedra. Ahoana? Misy zavatra lazaiko aminao aho fa matahotra aho sao dia mahatezitra anao. Hoe ahoana izany? Tsy tezitra amiko anefa ianao a! Lazao re fa tsy haninona anao izany ange aho a! Fa resaka mahatezitra angaha aloha izany e? Humm, tsy izany fa ilay resakao teo ihany aloha ilay izy e! Humm, ahoana? Ka ianao io mantsy ry Sedra ohatran'ny tsy dia nifandray firy tamin'i Neny Ramialy izany e! Asa, mety tsy haiko, tsy tia anao angaha izy na hoe tsy nankasitraka ny nivadianareo sy Voniary zanany dia. Dia izay no antony namonoako azy e! Aii! Nampoiziko ianao sisa ry Fanja no olona afaka mihaino ahy eto amin'ity tany ity a! Kanjo, hay izany koa no ao an-tsainao? Tena tsy hitako intsony e! Aii! Mba eritreritra mandeha ihany re ny ahy iny fe ianao koa ô! Izay ianao dia efa tezitra be ery! Hitanao amin'izany aroko. Ka tsy mety ange izany fomba fitsaranao azy izany e! Ssss! Ok ary re izay e! Eny e, tsy haiko hoe tena manana endrika mpamono olona ve izao endriko manoloana anao izao. Ok ho ahy izay fa sedra koa o! Ianao koa izany dia mbola tohizana lava be eo foana. Aleo tokoa hijanona any ny amin'izany e! Ary aza resahana amiko intsony ny momba an'izany manomboka anio. Eny ary e! Dia ahoana tokoa moa re izany ny momba an'ity raharaha ity e? Dia tena mety ho fantatra ihany ve ny marina? Ary mandra-paharoviana? Nefa tokoa anie izany dia tsy toy izao mihitsy raha tsy nisy izao raharaha izao e! Eo anilan'ny sedra. Mifanindry an-dalana ao ny fitiavako azy. Ah, sedra tokoa mantsy ny olona efa nofidiako hatry ny ela nefa dia tsy nahoany akory aho teo anatrehan'i Kala Voniary iny. Dia naleoko nampandefitra ny fitiavako tao anatin'ny fahajambana azy tanteraka. Ah, amin'izao aloha dia tena mahatsiaro sambatra tokoa aho miara-mitoetra aminy. Ie, miara-miaina aminy ao anatin'ny fandosirana. Toa tsy tsaroako intsony izany hoe tebiteby sy tahotra. Tsy fantatro hoe olona karohina anie izay ireto fa dia tena revo be mihitsy aho. Eny fa na dia tsy mbola mitodika amin'izany aza ny sain'i Sedra. Eny e, andrasako foana. Andrasako eny foana e. Efa nafoiko avokoa izao rehetra izao noho ianao ry Sedra. Nafoiko ny ray aman-dreniko. Nariako ny fianarako. Eny, nafoiko ny fiainako noho ianao. Dia ho voafetra hatreo amin'ny fahitana an'ilay porofo ihany tokoa ve izao raharaha izao e? Eh! Azafady ry tovovavy. Ah? Ahoana ny anao izay? Soa mba misy famantaranandro kely kay any aminao any hoe amin'ny firy izay? Ay, andraso ahy aloha e. Amin'ny iray sy fefany. Oay! Tena hitolotra! Eh, tena hitolotra marina! Aiza re izany ry Fanja e! Very ny akama raha ohatr'izany a! Tena saika tsy tadidiko mihitsy raha tsy ilay tandra kely teo amin'ny endrikao io. Izany a! Marina e! Tena elaela tsy hitahita an! Sao mba nareo kosa ary no. Aiza koa. Hitako. Fa hono an! Tena hitako lasam-borona be anie ianao teo e! Izany ve? Tazako avy ery am-pita ery mantsy dia natono. Nefa ohatran'ny misy zavatra manahirana be anao izany e! Aa, tsy misy n'inon'inona izany ko ianao koa. Fanja, tsy vao androany anie no nahalalako anao e! Tsy vao izao aho no nahita ny paozinao kikisan'ny adin-tsaina lalina. Lazao àry izay mahazo anao fa sao mba misy azoko hanampiana anao ihany anie e! K'efa hoe tsy maninona ako ianao koa. Sady vao izao koa ve rangaha mihaona dia efa izany sahady koa ny anao. Eny ary e! Fa andeha ho aiza aloha ianao ity izao e? Humm, tsy azoko lazaina anao mihitsy kosa aloha izay anton-diako izay lalana alehako e! Miala tsiny indrindra aminao ary tolotra. Fa ahoana e? Humm, izany fotsiny. Tsy maninona ary izany fa aleo aho mba handeha hanaraka anao fotsiny ihany dia izay e! Ah! Aa, tsy mety izany ka! Fa maninona e? Tsy hitako mihitsy anie izay antony tsy mampety an'izany e! Sa sao dia hitan'i Lery e? Lery iza? Tsy haiko. Asa. Tena hitolotra marina ity manoloana ahy ity kay fa izaho koa tsy mahafantatra. Tolotra omaly tsy niova. Hay efa fantatrao ihany izany e! Saingy misy adinonao kely. N'inona izany? Nini? Ny fitiavany koa dia omaly tsy miova. Tolotra, dia mbola izany foana ve? Fanja, dia mbola tsy tsapanao foana koa ve? Aa, gasy. Aa, ajanony any mihitsy kosa aloha izany vazivazinao rehetra izany ka. Marina e! Ka tsy misy vazivazy mihitsy anie izay voalazako anao rehetra izay e! Tena avy ao am-poko izany. Hum, hay! Dia izao ary. Ny valin-teny efa navaliko anao fahiny ihany koa dia tena teny avy ao am-poko tokoa ireny. Ka tsy hitako intsony izay hanampiana azy. Aa, ny fotoanako fotsiny koa no ohatran'ny lany aminao eto fa aleo andeha ka! Veloma ianao! Ie, Fanja, mijanona aloha ianao e! Ary aza mora tezitra ohatran'io ianao e! Aa, eo ianao sy ny rediredinao e! Fanja! Ha! Dia tena tsy noraharahiany akory lahy ny teniko. Lasa izy. Hum! Izany raha nasiany vidiny akory. Izaho anefa eto mba nanantena mafy ery. Sy izy iny koa anie tsy hita ihany e! I Sedra efa tsy tia azy no mbola isihany ihany nefa izay eto jerena fotsiny. Ah! Tena saro-tiavina ianao ry Fanja ka! Marina e! Ary andeha ho aiza moa ilay niteneniny hoe tsy azo lazalazaina teo? Shh! Maninona tokoa rangahy raha arahana any a! An! Ie! Arahana any jerena an'izay alehany mba sady handresen-dahatra azy koa e! Hum! Aleo izay mihitsy ny atao e! Sady mbola le tsy tia foana izy. Humm vaovao tena tsara tokoa. Efa tena ela loatra ny niandrasako an'izany fa tonga ihany izy ankehitriny. Andraso aloha ampiomanina avokoa ny ekipa rehetra. Allo, brigadier e! Zao an, vao naharay vaovao aho teo, minitra vitsy izay, mikasika le gadra nandositra. Nisy nahatsikaritra ihany ny toerana misy azy. Ka ampiomany avokoa ny ekipa rehetra fa zao dia zao ihany dia roso any amin'ny fisamborana azy isika. Zay! Fa ahoana ary izao zava-mitranga izao? Trano zozoro kely efa foana izao no novantaninay teto. Dia nankaiza Sedra? Humm. Ah, zaho tsara ihany aloha ry zalahy ny manodidina sao mbola miery any ho any ihany ilay izy e. Zaho e. Haingana ianao ry Vanja a! Velomy ny fiara dia lasa izao fa ho tratra eto ihany ange tsika e! Eny re e! Ka tsy mety velona anie ity e! Jereo! Ka ho hitan'ireo polisy ireo ihany ange raha mitaraikiraiky eto e! Ii, ianao koa efa fantatro izany e! Hay, hay, za efa velona. Lasa tsika ry Sedra a! Ento mirifatra amin'izay ary e! Ndao ary e! Ndreny, ndreny, ndreny fa mitsoaka amin'ny fiara ireny fa andao tonga dia enjehina e! Avy hatrany dia velomy ny fiara. Faingano nareo e! Tena reo fa manaraka antsika avy ao aoriana. Tôbila telo be zao. Zay! Aza matahotra izany ianao fa tsy azo antsika izany ireo e! Atokisako tanteraka raha ny tanjak'ity fiarako ity. Ndao! Lasa! Mirary fitsahana mafimafy ihany fa efa kely sisa dia ho tratr'ireto. O ry Vanja a! Raha mbola azo atao dia alefaso mafimafy kokoa fa tena efa miha manakaiky ihany ange ry zareo izany e! Tsy taitra ianao e! Tapero ny tableau! Tsy taitra ianao a! Tsy misy manaiky tratran'ireo izany eto. Ary andraso tifirina amin'izay ny kodiarana. Reo fa tena manandrana hitifitra ry zalahy. Izany ve? Oay! Tsy mety voakendry mihitsy fa hainy tokoa ny mitondra ny fiara. Jereo fa poitra izay dia iny fa dila lavitra. Mitsoriaka sahala amin'ny tsy teo. Tena tsy ho tratra intsony ireny fa shh, aleo andeha aho. Youpi! Hitanao amin'izany ary dray. Io, nijanona tsy nanendrika antsika intsony ry zareo. Ah! Mahery tokoa aloha ianao ity ry Fanja ka. Marina e! Toy ny olona efa zatra ady mihitsy. Dray. Ay, aiza kosa no dia hoe zatra ady aho e. Izany hoe eo amin'ny familiana an'itony fiara itony ihany aho no manatombo kely. Efa tena manana traikefa mihitsy ka! Zany an! Mba mahay mitondra fiara ihany ary Fanja fa aiza no ahavitako an'ireny nataonao teo ireny e! Zany ve? Marina e! Dray! Tsy mahalala an'i Fanja angaha ianao? Oay, izany aloha ihany fa mizotra mankaiza tokoa moa izany lalantsika izany e? Aa, raha ny fahazoako azy aloha izao an, dia efa mby hivoaka an'Antananarivo mihitsy izao diantsika izao ka! An! Dia ahoana izany? Dray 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 dray. Tsy misy hevitra mihitsy raha ny hivoaka ny faritra aloha an! Izany ve? Hum, ry zareo polisy mantsy izao efa tena mailo. Aleo eto ihany no mifampitady e! Dia ahoana? Sa sa asiana demi-tour izany e? Aa, tsy miverina intsony tsika fa Ahoana indray ary? Eo avy hatrany dia avilio eny amin'io lalan-tany kely miakatra mankany io e. Izany ve? Hay. Moramora ihany ianao fa ratsiratsy ange izany lalana izany e. Sao hivadika eo ny fiara vao ho loza. Tena izay no izy ry Sedra a! Tsy misy hevitra intsony fa tena lany lasantsy ity fiara ity. Marina e! Dia ahoana izany? F'efa firy aloha izao e? Tsy haiko. Amin'ny iray maraina. Ka izao e! Aleo avela eto aloha ny fiara dia ndao handeha tongotra izany ko! Mandra-pahatonga any amin'izay toerana tokony hierena indray. An! Handeha tongotra? Sady, ee, ary ny amin'ny vadintsika koa ange izao lany e! Ka any ve tsika tsy hahita an'izay ho arapaka e? Io le sakosy anankiroa misy ny akanjonao ireo ihany no entina. Hay. Tena tafatsoaka ihany sedra na dia efa teo aza ny rafitra maty paika nataonay polisy. Toa efa vonona ihany koa izy. Fa ny zavatra tsikaritro ihany koa dia nisy olona hafa niaraka taminy. Io olona io mihitsy no namily ny fiara nentin-dry zareo teo. Dia izy iny olona iny? Mino aho fa iny no niray tetika taminy tamin'izay nataony rehetra. Dia ho hita eo indray izany e. Fa inona indray hono ireto tatitra tonga eto ireto e? Hum, ny eo tsy voavaha, ny eo mitohy mitohy hatrany. Andraso e! Vaky trano nitranga teny halatra fiarakodia ary ity tovovavy iray niala tao an-trano ny andro maromaro lasa ka tsy fantatra izay nalehiny. Shh! Efa tsy misy tranga vaovao intsony fa ny eo ihany no miverimberina. Fa mba aiza ho aiza koa ary izao ity toerana misy antsika ity ry Setra? Dia tsy hay intsony re izany ry Fanja a! Amin'izay tsy misy tanàna mihitsy na dia iray aza. Ie, izany tokoa. Hitako. Amin'ny fomba ahoana kosa moa no hipetrahan'ny olona amin'ny faritra toy izao e? Ala mikitroka, raha tsy izany indray dia havoana mitomandavana. Humm, aza manao an'izany kosa ianao ry Sedra fa toerana lavitry ny tabataba sy ny korontana ange ny toerana toy izao e! Tena tsara. Tsy laviko, saingy manamora ny asan-dahalo. Dahalo, fahavalon'ny fiaraha-monina. No sady fanetriben'ny firenena. Ary za, za mandositra lavitry ny tanàna izao. Tsy fahavalon'ny fiaraha-monina ihany koa? Sedra, io indray ianao. Ka inona ary ny antony hanenjehana ahy? Tsy ny fiheverana fa nandika ny fitsipika mifehy azy e! Ie, ny fiheverany tokoa. Izay no fahitany azy. Saingy tsy izay nefa ny zava-nisy. Aa, tsy hitany ny marina. Tsy naleony lainga tsara lahatra. Tsy voahaja ny rariny. Ny rariny ho ahy mantsy e! Ny rariny napetraky ny tsy fananam-panahy no najorony dia hoe izany hono no hitsiny. Dia izay ihany koa izany no anjarako? Izay ny lahatra efa voasoritra sy voatendry ho ahy? Satria ve aho ratsy vintana e? An? Ratsy vintana aho? Tena tsy haiko intsony e! Eh! Mampalahelo ahy ianao ry Sedra. Ontsa anao tanteraka ny foko. Eh anie ity ianao e! Hitako hoe mijaly sy fadiranovana loatra. Mirediredy. Mirediredy toy ireny olona asa. Toy ireny olona lasa adala ireny angamba raha raha izay no mahalaza azy kokoa. Tiako loatra ny fenao ry Setra. A! Ary toa variana be ianao ry Vanja mibanjina ahy a! A! Toy ireny olona adala ireny no manoloana anao e! Ny manary lamba sisa no tsy ataony. Ok'izay ry Sedra a! Inona ny ok'izay e? Mitrakà, mitrakà ianao, marina e! Manàna fanantenana hatrany eo amin'ny fiainana. Za eto hanao izay azoko atao. Hanao izay azoko atao sy izay fara heriko hahitana ny marina. Dia mitraka ohatr'izao izany e! Eny e! Ianao koa. Dia mbola misaotra anao hatrany ary Fanja a! Raha tsy ianao tokoa mantsy dia. Ok izay. Ajanony amin'izay izany. Ah! Sady io iny misy loharano. Eny tokoa. Oay, andao eny aloha ry Sedra a! Ndao, andao hisotro rano eny tsika ka! Ah, za ary aza nahita an'io. Ny tendako izany efa tena maina tanteraka mihitsy. Ah! Izay ahay. Ah, za mbola hisotro kely ka. Ah, za angamba aloha somary handeha naloha kely mihitsy ka. Zay. Ary maninona moa raha somary maka aina kely eto aloha tsika e? Avy eo dia manohy indray. Eny e, raha izay no tianao dia tsy maninona ka. Ah, eto rahateo mahatazatazana tsara. Ee, ary andao hipetraka ka. Oay, Vanja, hitanao ve ry? Inona izany? Ry e! Tazano tsara ange e! Aiza izany e? Aa, tsy tazako izany ka! Avia ianao eto. Aiza? Eto ianao mahatazana azy tsara. Inona? Aiza e? Io e, ry e! Andraso tokoa e! Oay! Oay toa trano! Ie, trano tokoa io. Nefa anie toa trano tokana monja e! Jereo tsara anie e! Ka andao aloha hanatona an'iny dia ho hita eo e! Mety mba fahavovotana ho antsika mantsy io izao. Ie, iza no mahalala? Andao ary aloha ho eny e! Ah, tonga tsika ity. Tonga ihany. Ianao ah? Oay, ary toa mihidy be nge izy izany e. Andraso aloha eo antsoantsoina raha misy mamaly e. Aiza olona e? Aiza ny olona ô? Toa tsisy mamaly. Aa, antsoy ihany hoe. Aiza nareo aty ô? Misy olona ihany ve ô? Ody ô! Aiza ny olona tety ô? Marina kosa ato ry Fanja raha misy olona. Dia izany Antsoy ihany antsoantso aloha ka. mafy be izany ve dia tsy misy mamaly foana e? Antsoy ihany aloha e! Io moa setra ka! Dia inona ny atao e? Andao re ho pitsohana mihitsy ahitana an'izay ao anatiny ao e. Eny tokoa an. Ka mikisakisana ary ianao ery aloha handakako an'ity varavarana ity e. Ao ary aloha e, ary mafy ary ianao an. Hainga. Ianao e. Ka midira amin'izay ary anie e. Andraso aloha ka. Ka toa maizina be nge ato izany e. Tonga dia voay aloha ny varavarankely rehetra hijerena ny ato e. Andraso aloha ary e. Moramora ihany ianao a. Maizina mihitsiny. Hay. Zay e. Oay. Dray. Trano foana tsy misy n'inon'inona. Tena tranonkala sy vovoka fotsiny. Marina tsy ho voan'ny sery ato an. Efa an-taonany maro angamba izao itony trano itony no tsy Noho ny lozan'ny tompony matoa efa antitra be toy izao ka. Dia atao ahoana ny fiaina ato e? Ianao koa mitady zavatra sarotra be. Efa izao aloha misy dia izao ny iainana ato ko inona indray? Zara aza misy any tiako. Eny e. Ianao aza ve moa tsy kivoka? Ianao izay vehivavy maika fa za. Ko izay no tokony ho teninao. Dia aiza indray hono izany ry Voniary ny programa alehan-dry hariva? Hiaraka amin-dry Tiana kely sy ry Fabrice hamonjy boaty foana ve? Efa mankaleo kosa izany e! Aiza ve isan'andro izao dia mamy foana vao tafody amin'ny ataon-dry leroa. Zo aza aloha rabaina amin'ireny fa mbola variana mifanenjika amin'ny jiolahy any ihany fa raha izany no fantany dia angamba ho loza ny hanjo ahy. Nefa atao ahoana e? Ny sipa tsy maintsy mihodina fa iza ary no hanaiky ho antitra am-pitoerana eto fotsiny? Oay! Fa tsy Ratolotra ve izany miala an'izany le ty e? Eh, tena lery iny. Raha somary domina kely fa toa tsy mahita mihitsy koa nge izy izany e. Kay! Hay! Mba mijere lalana kely azafady fa aza misosososo ohatran'io moa e! Oay! Tsy voniary ve ity? Efa hila tsy ho tazanareo intsony ny olona amin'izany a! Atao ahoana moa e? Aiza koa dia. Hita e! Ary andeha ho aiza aloha nareo izany e? Mba mivoaboaka kely e! Ary ianao ka? Eh, dia mitovy izany isika ko! Ka inona aloha ny vaovao hatramin'izay ela tsy nihaona izay, an? Manan-kambara betsaka aminao aho aloha e! Sady zo isika mba mihaona ety. Kaozy ve? Fa kaozy inona aloha izany e? Sy efa fantatrao ihany ka, ny amin'ny setra e! Hay ve ny amin'ny setra e! Ka inona amin'izany ary hono ity tianao ho fantatra ka? Ary mba ahoana koa ary ny fandraisana dia izany e? Marina raha azoko mihitsy. Tolotra ary toa variana be hoa ianao e? Tsy izany fa hoe ahoana marina moa no tena fandehan'ny tantara e? Nataon'i dadanareo ankety hatramin'izany e! Tena marina e! Tamin'izany vono olona nataon'i Sedra izany hono. Hay ve ka nataon'i dada ankety koa ianao e? Inona indray ka? Fa mba fantatrao moa hoe iza ilay novonoina e? Asa! Fa iza no Ny reniko ry Tolotra a! Kozy ve? Mamanareo? Angaha tsy tena mampalahelo tokoa? Dia olona rafozany izao ve dia sahy ny namono azy? Tena mba sahy zavatra tokoa ilay iny raha izany ko. Izany ny zava-nisy ko. Hay e! Dia izay izany no nampigadra azy ka nampisira ny fonja indray avy eo? Ee, dia izao mbola ifanenjehana izao. Mampalahelo ahy ianao fony ary. Hatreo ihany izany izao ny zavatra fantatrao. Mbola betsaka anefa ny zavatra tsy fantatrao nefa aleo izany ho ahy samirery e. Koa aiza no nahatonga an'i Dada hanadihady an'i Tolotra izany? Inona ny antony? Fa hono tokoa a! Fa inona tokoa moa izany ny antony nanaovan'i Dada enquête anao? Niahiahy anao angaha izy? Ny amin'ny nandosiran'i Sedra ny fonja e! Hoe sao tsikombakombanay roa lahy hono izany. Sao adinonao ary fa fantatr'i kaomisera rainao tsara anie fa mpisakaiza hatramin'ny vao kely izay Sedra e! Ee, marina aloha izay e! Na izany aza, mino fa mbola ao ihany koa ny fankahalan'ity asetra noho ilay ikala fanjan-doza iny. Efa tsy fahavaloko sy tsy rahavaloko intsony izy ankehitriny satria efa vita hatreo ny aminay setra. Izay hiverenany any am-pony izao sisa no hivavahako satria mpamono olona izy. Ary hono tokoa ary Tolotra a! Sao mba hitakitanao hoe aiza izao ilay ikala fanjanao iny? A! Ohatra e! Ary toa taitra be ianao izany? Ah, tsy taitra akory fa gaga fotsiny aho hoe sao mba za ary no tokony hametraka izany fanontaniana izany aminao. Fa iza no tia azy e? Za sa ianao? Sa i Sedra? Fa inona moa no mbola idiran'i Sedra amin'izany ka? Sa i Sedra no mahita ny misy azy? Aa ka tsy izany anie fa tsy izany anie no tiako tenenina e. Ka ianao ihany no manodinkodina ny resaka eo. Ka tsy hitako re ny misy azy e. Efa ela be koa ne zay no tsy niova. Maninona zao raha ny valiana tsotra ohatr'izay fotsiny dia vita? Tsy azoko mihitsy koa ity tolotra ity ka! Inona ary ny ao an-tsainy ao? Allô, allô brigadier? Vao naharay vaovao indray aho io maraindraina io. Ny amin'ny misy ilay olona tadiavintsika e! Ka avy hatrany dia omeo baiko avokoa ny eo amin'ny sampana rehetra fa afaka minitra vitsy dia lasa isika. Efa amin'ny firy izao nefa dia mbola matory foana Fanja. Reraka loatra kosa angamba izy ka. Tsikaritro izany amin'ireny dia tongotra lavitra be ataonay ireny. Saingy tsy sahy mitaraina amiko io izy. Za aza mahatsiaro vizana ihany maika moa fa izy. Indrisy ry Fanja. Dia naleonao niara-nizaka an'izao fahoriana izao amiko. Miara-miaritra an'ireo zava-mangidy aty am-pandosirana aty. Noho ny fitiavanao ahy. Tsapako fa tena mahery vaika ao anatinao ao izany. Tena sarotra ho ahy ny hanao tsinontsinona an'izany ankehitriny. Feno fangorahana anao ny foko. Ka mitsiry avy amin'izany ihany koa ny fitiavako anao. Eny, tia anao koa aho ry Vanja. Amin'izao fotoana izao vao tsapako izany. Aleo fa raha afa-tsika izao sedra voalohany diavin'ny fitiavantsika izao dia mivoaka mpandresy tsika. Ndry ry Tony, io fa mikofokofoka. Tsapany angamba le vetsovetsoko teo. Aleo tsy tairina aloha fa aleo atoro tsara ihany. Ajanony eo aloha ny fiarakodiantsika zalahy a! Te ity mantsy izao ilay fiaran-dry zareo nenjehintsika afakomaly alina. Ha! Lany lasantsy izy izany dia navelany teto fa raha izao fijery azy izao tsy misy simba na dia kely aza. Izao an! Ny sasany misava izay eo anaty fiara ao ary ny sasany kosa misavasava manodidina. Izay an! Ah! Oadray! Ary inona izany voahitsako ato izany? Andraso hoe e! Toa kavina! Ie! Ila kavim-behivavy ity! Zany hoe vehivavy zany le miara-mandositra misedra any raha azoko tsara. Ah, aleo zalah tohizana amin'izay ny dia. Mino aho mantsy fa efa tsy lavitra intsony no misy an'ireny fa any alohaloha kely any. Velomy avy hatrany ny fiara dia lasa izao e, lasa iny. Zetra! Ary nankaiza koa ary nalehany teo? Zetra! Andraso eo jerena any an-tokotany e. Oay! Andriamanitro! Fa inona daholo ireto tazako ao ivelany ao ireo? Toa fiaran'ny polisy marina. Tena ty vao tena tratra marina. Andriamanitro ô! Ary izaho koa ary setra! Setra! Sa efa azon-dry zareo ao? Andray! Dia inona re ny ataoko irery ato e? Aiza ary any Andositra? Aiza ny Andosirana? Oay, ny trano ty efa voadidina avokoa. Fa ahoana koa raha nahitan'ny polisy an'ity toerana ity e? Ah, ah, inona ary aloha ny atao ka? Hitolo-batana ve? Henoy zalahy, henoy a. Zao zany no ataontsika a. Ny sasany aminareo an, manaraka ahy manao amboletra eto amin'ny varavarana. Ny sisa kosa miambina izay hirika mety hatafaporitsaka ny manodidina ny trano. Dia nareo fa tamy ireto marina. Tritritritritry. Inona ary ny atao? Aiza ny lalana? Ah! Ary andraso hoe. Ary inona ny dikan'ity zavatra ity? Ary aoka aloha hisaka fa tsy mipetrapetraka fotsiny eto ity ka. Zay. Isa, roa, telo. Aza misy mihetsika intsony a! Ha! Andray! Fa ahoana izao? Toa tsy misy n'iza n'iza ato. Fa ahoana no nanjavonany tampoka tato? Tena mailo ry zareo ka! Ary inona no dikan'ity vaton-kodia ity akaikin'ny zoron-drindrina itsy? Ah! Ary misy lavaka kay ato ambadika ato. Toa zo izy izany. Avy hatrany dia misia aloha nareo an, midina manaraka any. Aza adinoina ny torche fa tsy hifankahitana ao an. Ah, zay kosa hisava izay lavaka mety mifandray amin'ity ety amin'ny manodidina ity. Tsy ho afaka makaiza eo intsony ireny e. Tena maizina be ato izany fa aleo aloha alaina ilay lampe de poche ato anaty sakaosy ato ka. Zay. Dray. Ary aiza moa no nasiako azy teo? Ah, ty eto ka. Ary efa akaiky dia akaiky tokoa nge izany mpanenjika azy izany e. Hay! Reo, reo efa mirodorodo be ireo aoriana ireo. Loza ity marina. Za anefa ity tsy afaka mandeha mafy akory. Sady sao koa any amin'ny tsy faleha eo manitsaka ka. Aleo mitandrina ihany. Dre, inona koa izao ity? Tena rano marina. Rano. Dia mivoaka aiza iny? Dia tsy maintsy manaraka an'iny koa aho izany, raha tsy izany dia ho tratra etiko. Ah! Ity ankavanako ity toa ohatran'ny misy lalan-kely hafa iray indray ka. Hum, aleo ity ny lalako ka. Jereo ilay polisy vendrana iretsy raha tsy nitonatona ery daholo. Tsy ampy fitahana kely fotsiny. Aleo handeha mafimafy ihany. Nefa na izany aza aloha, tsy hiverin-dalana intsony aho sao dia mbola misy miandry hafa any. Aleoko manohy an'ity ihany ka. Izay hiafarany ihany hiafarany. Efa ela ihany anie izay nandehanako izay e. Efa toa tsy mbola hita ihany izay hivoahan'ity lalana ity. Za rahateo efa manomboka mihareraka mihareraka ihany. Mba aiza ary izao no misy an'i Sedra amin'izao ora izao e? Fa ahoana ary izy no tsy teo akaiko intsony rehefa nifoha e? Sa dia efa lasa nandositra talohan'ny nahatongavan'ireny polisy ireny? Nefa dia sahany ve ny namela irery teo e? Asa! Ah! Eny eny fa efa misy tara-pahazavana ry tazako ery aloha ery izany. Andraso e! Oay! Tena hantsana sady harambato be ity ambany ity marina. Hay, raha nianjera tany ve hisy raisina intsony? Loza marina. Nefa dia amin'ny fomba ahoana ny ahafahako miakatra ery ambony ery amin'ity kivatovato be ity? Nefa tsy maintsy, tsy maintsy ezahako ihany rangaha. Ndraso aloha mikitra kely amin'itsy fakan-kazo itsy. Dia ampiakarina amin'ity vato iray ity ny tongotra. Zay. Andriamanitro, marina tsy miha mihotsaka anie izany vato itsahako izany e! Ay, mama! Mama! Ay! Tsy efa mitapatapaka ihany koa ity fakan-kazo kely ity sisa hitazomako ity. Ay, tena eto aho vao faty marina. Ay, vonjeo! Ay! Frantsa! Frantsa, mafikira amin'ity tady atsipiko aminao ity. Ah, sedra! Haingana ianao sao tapaka eo ihany io vody hazo kely itazomanao io e! Mbola tsy ho faty akory ianao fa mbola eto aho. Ndraso aloha e! Dia mamikira mafy amin'izay e! Zay. Zay fa hosokoka amin'izay. Zay. Misaotra anao Andriamanitra. Ay. Ay, efa saika tara kely foana ianao ry Sedra. Izany ve? Tsy mbola anjaranao no ho faty rahavako. Ah, ela izany fa ndao haingana aloha hiakatra atsy amin'itsy fiara itsy fa efa feno polisy ange miodiody eny rehetra eny e. Manina? Fa fiara taiza? Fiara n'inona? Ka an'iza moa raha tsy an'ireo polisy ireo ihany e? Saingy polisy mihanahana koa. Midira haingana ianao a! Veloma haingana raha dia lasa indray izao ary e. Hay, Avona e, fa taiza no nalehanao? Tsy izany ry Fanja fa naka an'ireto voankazo ireto aho mba ho ataontsika sakafo. Lasa lavitra loatra tamin'izay ka nony niverina aho dia notazaniko lavitra ilay trano ka io f'efa tena voadidina fiaran'ny polisy. Tonga dia tany aminao avy hatrany ny saiko. Handroso hanavotra anao aho raisim-potsiny. Tsy handroso nefa ho tratra ao ihany ianao. Ka ny fara-heriko dia nivavabavaka hahafahanao toa. Nandroso akaikikaiky amin'izay aho avy eo dia rehefa variana nikaroka anao tao an-trano ny polisy ka tamin'izay no nitondrako an'ity fiara ity nitsoaka. Hitady anao izany dia iny anao hitako teo iny satria reko ny feonao miantso vonjeo. Hay! Andry! Lalina izany marina. Izaho izao tena efa nihevitra hoe efa tratran-dry zareo mihitsy ianao. Fa tsy nisy naninona tokoa ve aloha ianao tany e? Dia ahoana koa ny fomba nahatafavoahanao tao? Henoy ange fa ho tantaraiko anao e. Tena polisy mijoro fotsiny koa reto raha mbola tsy azony ihany ka. Efa toro fotsiny izao hoe ary iny misy azy ka samborina sisa nefa dia Humm tratra eto ialahy ny tolotra raha izao no mitohy. Dia inona indray izany izao no atao e? An? Ny tena mahasarotra azy koa anie dia tsy maintsy voakasika amin'izao raharaha izao Fanja e. Humm. Sarotra ny ialany amin'ny fanarahany an'i Sedrany. Fa inona koa ary no nahatonga azy hitsabatsabaka amin'io e? Dia noho ny fitiavana an'i Sedra ve? Sedra nefa tsy tia azy akory. Dia inona nefa ny antony hanenjehako an'i Sedra raha izany e? Hum. Tsy hiverin-dalana intsony aho rangahy fa efa natao ity dia aleo vitaina hatramin'ny farany e. Eto izany vao tena hita porofo fa ny tovovavy miara-mandositra amin'ny sedrany iny le tovovavy miala tao an-tranony tsy hita popoka. Fitarainana tonga teto aminay vao tsy ela akory izay. Mivoady hamala ny ray aman-dreniny nefa izy aiza miaraka amina gadra nandositra. Hum! Tantara koa izany ka. Franja moa ty anarany teo? Zaza hendry tokoa izy ao an-trano nefa ahoana no nanaovany an'izany? Inona no antony? Sao mba misy tantara hafa kosa ary any ambadik'izany? Eh! Andraso fa anontaniako an'i Voniary. Mino aho fa ho fantany ka. Ka ahoana fantatrao ve anaka? Tsy zoviana amiko raha i Fanja ry dada a! Izany e? Tia an'i Sedra efa ela talohako izy saingy Sedra kosa tsy nety tia azy. Nony nivady izay Sedra dia toa tsy nifanerasera intsony ry zareo. Izay aloha no fantatro sy nambaran'i Sedra tamiko e! Eny e, mazava izay. Mino aho fa izay zazavavy izay izany no anisan'ny nahita hevitra tamin'ny fandosiran'i Sedra ny fonja. Izay mihitsy tokoa ka! Toa sarotra ihany ny fomba hialany amin'izao raharaha izao raha izany k'no. Izay koa no tsara ho azy e! Hadalany ny azoko. Ny lalàna lalàna ihany. Tsy mifidy n'iza n'iza io fa izay manao ny tsy mety dia faizina. Izany io ihany ry dada fa le adinareo kosa aloha tena tsy izy mihitsy e! Marina e! Fa ahoana e? Aiza ve ka i tsy efa ho polisy iray camp ve ny ndeha hanenjika olona roa? Fa inona fotsiny nataonareo tamin'izany ka? Tena efa nanao izay tetika rehetra tokoa ange izahay e! Nefa toa tafaporitsaka foana ry zareo. Tsy araky ny nanampoizana azy tany am-boalohany mihitsy ny fandehan-javatra amin'izao. Ka ampiasao ny maha kaomisera Rabary anao e! Ataoko fa manana ny lazanao ianao amin'ny raharaha toy izany. Andraso fa mbola tsy vita ny ady e! Mbola tsy misy azo lazaina ho nivoaka ho mpandresy aloha hatramin'izao. Saingy ny hitanay mpijery aloha dia voa foana nareo. Izao izao dia miandry ny top avy any amin'ny mpanaraka ny dian-dry zareo amin'izao fotoana izao dia raikitra indray ny fisamborana. Ah! Izay tokoa angamba. Andraso aloha raisina. Allô! Allô, brigadier? Ein, ka aiza ho aiza no misy anareo zao? Ay! Ein! Zao dia zao ihany dia ho avy aho. Andraso aloha ho raisiko an-tsoratra vetivety eto ilay marika an. Hum. Hum. Eny ary e. Aza midohika intsony ianao ry Fanja fa efa hoe zao ihany tsika dia tsy maintsy miakatra hikaroka ny zava-miafin'ity tantara ity a! Hamaha izao olana rehetra rehetra izao. Ataoko fa mba ela ihany izay. Dia ahoana? Matoky an'izany ve nefa aloha ianao io e? Ka tsy maintsy izay ange sisa no azontsika atao e! Ireny ny fikarohana nataonao tsy nisy vokany avokoa ka tsy maintsy milatsaka an-tsehatra ihany aho. Ka rehefa izay ary no hitanao fa mety dia tsy maninona e! Fa matahotra angaha ianao? Hum. Raha mbola eo akaikinao aho aloha dia tsy misy zavatra atahorako velively e! Saingy manahy ny amin'izay zavatra mety hiseho any fotsiny aho e! Ady farany ity ry Fanja a! Tsotsoromamby isarahana! Mijaly loatra mantsy ianao miaraka amiko aty. Sady ireo ray aman-dreninao koa angamba izao efa tena malahelo anao mafy mihitsy. Ka tokony hiverina hiaina sambatra eo anilan'izy ireo ianao. Fa heverinao moa ry Sedra fa any no misy ny fahasambarako? Hum. Eto anilanao no ahitako an'izany. Eto no ahatsapako an'izany fahamamian'ny fiainana izany. Sedra, tiako anie ianao e! Izao no teniko anao e. Raha tahiny ka mivoaka ho mpandresy tsika dia anjarantsika sy ianao tokoa ny hiaraka. Oay! Sedra! Fa tia ahy koa nga Sedra? Andray! Eny ry Fanja, tia anao aho. Andray izany hafaliako ry Sedra mandre izany teninao izany. Ah, avo lanitra ka tsy takatro. Efa ela loatra mantsy anie niandrasako an'izany teninao izany e. Andray ry Sedra. Kanjo tonga ihany izy ankehitriny. Oay! Tena mivoaka ho mpandresy ary Sedra a! Nefa aza mbola Marina e! misioka aloha raha tsy tafavoaky ny ala e! Mbola tsy fantatra mantsy izay zavatra hiseho eo. Eny fa na dia rehefa rehefa avy eo fotsiny ihany aza. Tia ahy ihany hono Sedra. Izay no tanjoko hatramin'izay. Ka tsy azo lazaina fa mpandresy ve aho e? Ah, tena mpandresy aho izao. Nefa ny ady farany azy ity mbola tsy vita. Tena vao mitomboka eto. Ato ilay tena mampangitakitaka sy mampitaintaina tokoa. Ah, dia efa miomàna amin'izay ary ianao fa efa ireo aoriana ireo no mpanenjika e. Marina ve? Oay, tena eny tokoa. Ah, tena eto mafy amin'izay faran'izay tratry ny heriny aloha ny fiarantsika ka. Haingana ry Sedra. Andraso aloha aloha e. Haingana ianao e. Hay, tena mbola ireo foana ry zareo a. Isika anefa tsy afaka mandeha mihoatra an'izany intsony. Hay, oay, io fa manambana hitifitra antsika izy. Miondreha ambany fa tena tsy mitsitsona ry zareo a. Hay, tandremo a. Ay! Ay! Sedra! Oay, voakasika ny bala angaha ianao? Aa, tsy maninona aho. Loza marina ity. Orga. Oay. Ny sandriko fotsiny no. Oay, oay mitsindriaka be ny ranao. Eo aloha raisiko ity familiana ity fa tsy afaka intsony ny tanako e. Ah, eo ary ianao hitondrako azy e. Zay. Ary. Aleo aloha efa mafy mihitsy. Aleo fonosina amin'ity akanjo ity aloha ny ratra e. Reo, reo indray fa mitifitra. Oay e. Tena vaky izany kodiarana Oay izany. ity e! Loza marina. Aa ka inona ny atao ialana amin'izany tifitra tsisy farany izany ry Sedra? Maty eto anie tsika amin'ny farany e! Aa, aza mikoropaka ianao. Ary hay tato nisy basy fa tsy hitantsika. Aiza? Hay tokoa moa ka fiaran'ny polisy ity entintsika Tena ity. avotra isika ry Sedra. Andraso amin'izay fa mba anjarany indray izao e. Izay mihitsy e! Izay ange anie e! Voa tsaratsara ny mpamily an'ilay fiara. Merci lesy e! Voa iny aloha. Ary iny kosa indray ny an'lisa farany ireo e! Izay! Tena voa tsaratsara kosa ry zareo a! Afa-doza tsika marina. Vita aloha izay ny amin'ireny e! Ny manaraka indray. Ary andao hiala eto isika aloha fa tsy avotra intsony ange ity fiara ity e! Zay. Dia inona aloha ty atao e? Inona ny atao hatongavana any? Dia any aminao moa izany tsika ny hivantana a? Andraso aloha sakanantsika ity olona mitondra moto ity. Ka avy hatrany dia hitany eny amin'ny moto-ny. Tairo indray aroko. Ka manaraka ny arabe sisa hahita trace. Ah! Tsy ho azo intsony indray izany ireny satria moto no noentiny. Sady efa aiza izy izay? Tara kely foana ny fahatongavako marina. Ny tokony atao zany zao a, dia ny manaraka azy tsimoramora eny ihany. Lasa aloha zao rangaha. Fa mba iza koa ary izany mandondona izany? Sa Rabaina no tonga sady? Lasa aloha jerena fa tsy. Oay! Toa i Tolotra! Fa, fa ahoana? Dry, fa inona no mahataitra anao mahita ahy? Olon-dratsy angaha ny fiheveranao ahy sa. Aa ka tsy izany fa. Ka mahazo mandroso ary aho ve aloha e? Eny e, mandrosoa ary dia mipetrapetraha e! Eny ary e! Fa inona koa ary ny hatongavan'ity aty an-trano aty? Sady amin'izay toa hafahafa izany ny fahitako azy. Toa olona mahamahana sy kôdikôdy be izany. Ary toa variana be hoa ianao mandinika ahy e? Aa, tsy izany fa gaga ihany aho amin'izato anton-dianao aty aminay izao ko. Fa hono hoa, ao angaha i Ingarabary kaomisera rainao? Aa, tsy ato izy ka. Nefa dia izy mihitsy izao no andrasako. Fa ataonao inona izy? Aa, misy zavatra tadiavako azy maika fotsiny e. Ka aleo izy izany andrasana e. Mino aho fa efa eny an-dalana ho aty izy ka tsy ho ela intsony. Ka lasa handeha hanenjika an'i Sedra anie ny ialany teto ora vitsy izay e! Eny e! Oay! Misy feona moto mijanona izany. Dia inona no mahataitra anao amin'izany? Tonga tsika ity ry Fanja ka andao handroso amin'izay e! Inona tokoa ary ny antony nandehanantsika taty e? Tsy porofo tsinontsinona, hitolo-batana? Ka leo an'le mifanenjika amin'ny polisy ary Fanja a! Na izany aza. Sady lasa miitatra be koa ity tantara ity e! Andao tsika hiditra fa izay miseho ato dia miseho. Ka ahoana, vonona ianao? Vohay amin'izay ary ny varavarana e! Mandrosoa nareo fa tonga ny fotoana e! Oay! Tolotra! Sedra! I Fanja! Fa ahoana izao e? Taitra nareo amin'izany e! Tena nitolotra tokoa ity manoloana aty. Voninahitra. Mino marimarina aho fa ao ambadikareo roa ireo ny fototr'izao raharaha izao. Ianareo roa no niavian'izao rehetra izao. Nareo ny olon-tsy vanona mpamono olona. Hein! Moramora kely ity vavanao ry Sedra a! Milamina aloha ialahy e! Aza misain-doatra ohatran'izao e! Aza maika fa ho fantatr'ialahy eto ny marina raha izay no tian'lah. Ka lazao moramora fotsiny ary e! Iza no namono an'i Neny Ramialy, i Elah sa i Vomiary? Aza misy mihetsika intsony a! Ambony daholo ny tanana. Dada! Ah, tsara loatra ny nahatongavanao kaomisera. Ao amin'ny tena ilana azy tokoa. Eh, tandremo ny fihetsika ry tovolahy a! Aoka tsy hisy hihetsika ny toeranareo nareo a! Na dia iray monja aza! Sao hanosika hanindry an'ity detente ity izany a! Ka aty amiko ange Andriamatoa Kaomisera misy ny marina e! Nareo asiana manao ny asanareo toa tsy hita akory izay eo. Nefa raha mba. Eh, mandidy anao farany aho a! Ze lazainao lazaina fa lany ny fotoanako. Misaotra betsaka Andriamatoa Kaomisera fa be famindram-po tokoa ianao a! Ento ny tenin'lah! Zao ary e, ity zavatra lazaiko manaraka ity dia minoa ahy marimarina nareo fa tsy ho hitan'ny polisy n'oviana n'oviana mihitsy. Saingy nampiasaiko ny fomba rehetra dia takatro ihany izany tamin'ny farany. Tany am-piandohana dia efa nisy ny fahadisoana goavana. Fahadisoana goavana satria tsy hisedra velively ny olo-meloka. Tsy meloka izy araka ny efa nambara tany amin'ny fotoam-pitsarana azy. Tsy namono an'i Neny Ramialy izany izy fa. Fa iza? Iza? I Fanja, izay vehivavy manoloana antsika eto. An? An? I Fanja ve? Izany e! Fanja? Aleo izy mihitsy ny hanazava antsika. Ahoana izany ramatoa kely Fanja? Tena tsy vanona ndry ry Fanja a! Eny e, tsy laviko izany fa izaho tokoa no namono an'i Neny Ramialy. Fotoana fohy taorian'ny namonoako azy dia niditra i Sedra. ka izy no tratra farany teo. Nanomboka teo ka hatramin'ireny fandosirantsika ireny sedra dia nanaraka ny rafitra efa napetrako avokoa. Fantatro fa tsy maintsy hiafara amin'izao izany rehetra rehetra izany e. Saingy efa ampy ahy izay fiarahana andro vitsivitsy taminao izay. Izay no fandresena ilaiko. Ka tsy maninona fa aleo aho mita ny saziko amin'izay e, tsy maninona. Andray ry Fanja malalako. Ka etsy amin'izay ary zato izy ramatoa kely Fanja ho petahana rojo vy ity tanana. Aza mihetsika ianao kaomisera fa eto am-pelatanako ny ain'ny zanakao a! Manondro ny firifany izao ny vava basy. Sedra. Kay maty aho dada a! Kay vonjeo e! Misy any ianao ry Fanja aty a! Tsy higadra izany akory ianao. Sedra. Elah kosa ary hitolotra a! Dia mijoroa ery akaikin'ny kaomisera ery. Haingakaingana nareo e! Dia apetrao moramora iny basy eny an-tananao iny Andriamatoa Kaomisera. Tsia a! Mbola handà ny teniko ihany ianao a! Ataovy veloma hatreo ary ny zanakao. Fa inona no mbola andrasanao e? An? Manisa telo aho fa raha mbola miziriziry amin'ny hevitrao eo ianao dia jereo tsara ny fandoahan'ny bala ny firifan-janakao. Isa. Roa. Aoka ary fa apetrako ity e. Hum. Hanaja an'izay ihany moa ianao ko mody eo no alaivo io basy io ry Fanja a. Dia andao tsika andeha. Ary apetrao amin'izay ary ny zanako e. Draidraidraidraidraidray, sao heverinao fa kentrina ary aho na vendrana e. Tsy mivotsitra ity raha tsy tonga eny ambony moto zahay. Sao heverinao fa tsy tazako ary ireo polisy ireo e, an, ireo ao ivelany ireo. Ndao ry Fanja. Ndao. Ary tandremo misy manao vinany ao mandra-patafakatra eo ambony moto fa tsy misy misomonga eto an. Io omeo baiko ny polisinao handatsaka ny basiny avy e! Haingana ianao rakomisera a! Haingankaingana e! Apetrao avokoa re ireny basy eny an-tananareo ireny ry zalahy. Apetrao hoa zany manome baiko anareo. Aa, velomy amin'izay moto ry Fanja a! Lasintsika e! Avotsotro amin'izay ity dia lasintsika a! Miakara amin'izay ary ianao e! Veloma hatreo ry tanàna a! Mampamangy any ry kaomisera a! Veloma ra-kaomisera a! Sedra, nivoaka ho mpandresy tsika e! Eny tokoa! Nivoaka ho mpandresy tsika! Nivoaka ho mpandresy tsika hoa! Natolotry ny mbs Radio anareo. Iza no handresy? Tantara nosoratan-dRabearinala CD Ranantenaina. Novelomin'i Christophe Rabearimanana, Solofo José, Nofy. Niaraka tamin'i Ange Noro ary Faniry Antarinivo. Nandray feo, Liva Solohasina. Nanatontosa, Mamy Andriamaroniaina.